Salama tompoko, faly miarahaba anao manaraka ny Clash Info amin'izao alahady alina izao. Katita kely no vahinintsika androany, Rock Feller no anarany, ao anaty copie zay. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Salama ry vahoaka, makafoka ve? Fandriana mafana zao no tena tiako be. Fa na ny fandriana aza ry zoky tsy matazona raha vao misy miteny hoe Bôlô ndao hiala vazo. Ka zay zany e, zay zany no vita. Arabaina na vita fety zany aloha sika. Moin moin, arabaina tsy maty fo aman'aina fa tanaka visy havanana tsy lozana tamaina. Ny ankizy moa rehefa manao arendrina de faly, ny lehibe mamo de miady de avy eo miditra hopitaly. Ny arabe mivadika bara sy fivarotana kaly, raha tsy zay ny fankalazana tsy normal. Ny afomanga mipoaka fahafinaretan'ny maso, voatandro ny filaminana rehefa manao matso. Aiza ho aiza amin'izany rehetra izany no ahitana ary fa mahaleo tena ny eto amin'ny tanàna ary ka zay, zay, zay mahay mamaly. Fety moa ny andro ka dia tsy maintsy mifaly. Ho ela velona anie Madagasikara satria samy mino an'le ho avy tsaratsara. Tahaky ny mazatra moa dia nanao défilé na matso ho an'ireo tsy mahay miteny français. Ary ny hita dia nihamafy tokoa ny sécurité, hita izany tamin'ny fisian'le vitre blindé. Nasiana fitaratra be ny tribune centrale, fitaratra be zay tsy laitrana bala isan'ny tanatin'izany ny président mivady tsy mofo gasy na mananasy fa noho ny tahotra ny azy. Sao izy hanapokotry ny tamin'ny herintaona ka raha ny mpijery indray moa no napoakany dia ahoana raha mahatsapa nareo fa tsy milamina ny tany, tsarovy f'isan'andro ny vahoaka miaina an'izany. Ny anareo tô tsy laitra amin'ny bala le fitaratra fa ny anay tô tsy laitra amin'ny polisy reo mpangalatra natahotra ianareo de nanisy vitrine fa zay sady matahotra ny toujours victime. Elah koa ne ralobo azo asiana tsy maninona Ko e. raha tsy zany mofo akondro ko asian'ity vitrine. Mort de rime. Avy eo ianareo nisakafo teny Iavoloha, tamim-pitoniana, nihinana amim-pito loha, nefa heno tamin'ny kabarin'Andriamatoa Filoha hoe aoka izay ny fahantrana hono. Ok aloha, noana ny vahoaka, na vary na laoka, ankoatry ny afomanga aloha dia tena tsisy apoaka, hividy vary amin'ny kapoaka, amin'ny kapoaka goaka, izay vola mivoaka nefa anatrosana toaka. Eh, ok marina e! Oka marina e, raha hoe samy de merde aloha gasy tsy ampianarina fa rehefa tena mafy ny ady, miady ny aina, jereo fotsiny ny any atsimo, karakaina. Nihetsiketsika mintsy moa ny ministeran'ny mponina nizara le vatsy fiarovagna ajaja ho an'ny olona tany amin'ny faritra atsimo, nahazo iaby ty olo, tokantrano 1500. Tambanivolo, nanomboka tamin'ny volana mai 2017 ary tsy hifarana raha tsy amin'ny décembre 2017 le fizarana 30 isan-trano tany Androy izay faritra tena anjakan'ny fahantrana. Zay koa no namarana ny volan'ny ankizy ary irariana mba hitohy mandava-taona ary ty izy ry Rafanja ry ra Banque Mondiale ry Unicef aza asiana trosa fa alao mba handroso zay Rasefo. Dia aza mitomany mama Ontiana raha misy ranomaso tatazo fazarina f'efa ataon'ny prezda ny lalana any atsimo RN 10 Andranovory Ambovombe Androy de mangina ny fankalazana no tapitra fa entanina isika ankalaza sy hiezika amin'ny fiarovana sy fanajana ny zon'ny katita mba ho mendrika Ho avy ny firenena. Mila feno tanteraka ny zo anay ankizy. Manan-jo ny ho voky sy tafo tena izy. Mila salama sy miala voly ary mianatra an-tsekoly. Mila manana kopia sy sora-piankohonana. Zaza sembana aza hifika fa leo mba hiaina tsara. Avelao izy hiteny tsy hanonofy no avy tsara. Fa dia nay ny herisetra sy ny vono atsetsetsetra. Ho eo akaikin'i dada sy neny sanatria tsy renireny. La 4G by Telma. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes partout à Madagascar. Parabole ndray zao ny tena Sura. Mila engagement ve? Tsy mila. Décodeur zéro ariary Sura fa zay vao tena hivoaka ny sary Sura. Oya hoe Sura. Idirana idura Sura. Sura. Ahay. Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimaim-poana ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Nangina, nangina ohatry ny grève ny SSM. Nangina fa possible hiverina satria mbola nahazo ny hafatry ny misy mihaino, ka raha zao no mitohy de hiverina indray aneno. Fikafika mihitsy hono le somary mangina, de petahana tampoka indray raha sendra variana. Ny olona ho tsaraina koa tsy manjary hilahatra, ka noho izany le grève de voatery natsahatra. Asa na ho ahoana ny hafaran'ity tantara, fa mbola tsy final aloha zao ngamba fakara. Anaiky lembenana sa tsy ireo mpitsara hitaky ilay grève sa hanao ady sahala. Nanome fe-potoana 10 andro ireo mpitsara mandra-petsiky ny volomason'ny rampanjakana, fa mba mailomailo fotsiny amin'ny fampodiana dala. Zavatra kala ray ve no andeha hovidianao gala? Ampiasao ny vatana, injeo ihany ny skoro, atanjao ny tena fa mahasoa ny sport. Kosa fa Castle Cup Barea mandray anjara, miady kely farany vao ho tafakatra kara. Groupe misy antsika moa dia ny groupe B, misy an'i Seychelles, Mozambique, Zimbabwe. Efa lavitsika tamin'ny isa 2-0 Seychelles, fa Zimbabwe nanano sarotra kely. Tsy hoe resy akory fa aotra no aotra, amin'ny baolina manaraka indray zany manamboatra. Any Afrika Atsimo no mandeha le fifaninanana, fa Mozambique zao mila resena ry namana. Tsy vitan'ny resena koa fa tsy maintsy tatahana, mora resy Zimbabwe de mba mahazo vahana. Raha tafakatra moa de iona amin'ny Swaziland, maresy tsy hobiana ny resy mibaba. Hitako ny fikazona fandresena lty, asio vitrine ny goal sy ny tsatobika, na ho mafy ohatry ny bomba aza ny dakany ady va de hitomberina fotsiny de ho azontsika ny Kosafa. Nihaona tamin'ny filoham-pirenena frantsay ny filoha malagasy andro vitsy lasa izay, niresaka ny fifandraisana eo amin'ny firenena roa tonta zay madio, mafy, mafana hoy ny filoha. Noresahany tany ny eo amin'ny fiara-miasa, ny fiovan'ny toetr'andro ary koa ny îles Éparses. Efa teo foana hono hatramin'izay la Frantsa, fa angamba nandeha kidona nefa tsy antoka lasantsy. Ka makahery ireo mpamatsy mba hamatsy vola hanampiana antsika malagasy izay mety hoe mahaleo tena fa ny loha mbola miankina, tsy mahatosika tsara angaha le vola ao amin'ny banky. Avy eo nasaina mpanao gazety iray ny filoha France 24 le fahitalavitra moa. Voaresaka tao ny fiara-miasa amin'ny sinoa sy malagasy izay efa mahazo vahana tokoa. Hoy ihany le mpanao gazety hoe raha ny zava-misy ny jereny i Madagasikara dia anatin'ny faritra mena. Eo ny olana ara-politika, sosialy, ny toekarena, aoka re f'efa zany foana foana anie no heno. Tamin'ny fankalazana ny fetim-pirenena hono ny filoha Rajaonarimampianina dia niteny hoe. Ny ady amin'ny fahantrana mila accélérena. Ka tsy ny fanjakana ve hono tokony hitarika voalohany? Hanaitra ny olona, hampahafantatra azy ny zoany, hampanjary ny sakafony, handio ny rano goany, ny rivotra ho fohany, ny lalana hitsofohany. Calme aloha fa hamaly indray ny filohany. Ny fiovana ozy tsy vita indray andro fa mandeha tsikelikely. Andrasana Paoly fa aza ela. Le mifametrapetraka fotsiny no mampalahelo f'efa ela izay no nainan'isa mihoatra ny telo. Ny roa-pahatelon'ny mponina malagasy hono dia mpamboly nefa mbola tsy ampy ny ara-tsakafo ka le akorantsika eto vidian'ny vahiny mora mantsy aondrany any dia ahodiny dia averina eto dia vidiana lafo. Ny fitaovam-pamokarana efa tranainy rahateo. Tsy hoe ratsy ny fomban-drazana fa reraka eo nareo. Raha te hanana le mamokatra be mila manafatra, manafatra mila vola, oay le vidim-pitaratra. Raha tonga ary le fitaovana atao hoe hika farany, izay tsy vita eto an-toerana fa tsy maintsy nafarana, le olona hampiasa azy aloha tsy maintsy ho ampianarina manjary mampiady biby tsy fantatra anarana. Ampianaro ny vahoaka fa na omenao fitaovana aza rehefa tsy ao le saina tia mikolokolo simba ho azy ary mijoroa ho fitaratra nareo mpitondra anazy fa tsy fitaratra indray no hanasaraka antsika iaby. Ka atao ahoana moa no tsy hirary soa satria tsy maintsy mitraka fa gasy mahery fo mba hiankinana indray e fa tsy hiankin-doha mba aty amintsika indray ny trosa no aloha ka zay zay indray ny androany mandra-pihaona mirary herinandro sambatra foana foana tsisy milavo lefona eo fa miary dia milofo. Salama tompoko aza marofy. Na hijery film ianao na hijery baolina, na ianao ny pilote na ianao ny goal, toute catégorie eo dia toute clé de sol. Eh, sûr sûr fa efa anaty parabole. Alohan'ny miantso anay dia ataovy telma mora dia mijery telma watch rehefa mipaika ny ora. Raha te hametraka kely dia alefaso ny am vola. Mba manomeza kely anamboarana vitrine. Dia misaotra tompoko nanasanao. Nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko ô! Misaotra an'i Clash Info nampivahiny anah teto. Zay, sixa be, okay.